Izay mpiaro anay. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray tonga eto amin'ny fandraisana ny mofon'aina amin'ity alatsinainy ity. Misaotra an'Andriamanitra isika mbola nomeny ny tombon'andro indray ahafahantsika mihaona aminy, ahafahantsika mandray ny famindram-pony. Alohan'ny hidirantsika any amin'ny mofon'aina anio ary dia hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitray ô, atolotray Anao ny dera, ny laza, ny haja sy ny voninahitra. Misaotra Anao izahay fa mbola omenao tombontsoa lehibe indray ankehitriny. dia ny ahafahanay mandray ny teninao. Mangataka aminao mba hanovo hery aminay amin'ity maraina ity, ho entinay miatrika ny tontolo andro indray. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Lohateny mofonenantsika androany dia manao hoe mandrosoa am-pinoana. Narahy amin'ny Salamo fahadimampolo andininy fahatelo amby roapolo manao hoe izay manatitra fanati-pisaorana no manome voninahitra ahy ary izay mitandrina ny lalàny no anehoako ny famonjen'Andriamanitra. Amen. Ndao hianarana dieny izao ny hiran'ny anjely mba hahafahantsika miara-mihina aminy rehefa tonga ho anisan'ny antoko be voninahitra aminy isika. Ndao isika hiara-hamerina ihany koa amin'ny mpanao salamo ilay manao hoe, Hidera an'i Jehovah aho raha mbola miaina koa, eny, hankalaza an'Andriamanitra aho raha mbola velona koa. Miampy amin'ilay hoe mankalazà ny voninahitry ny anarany. Omeo voninahitra izy ho fiderana azy. Noho ny fahendreny dia nentin'Andriamanitra teo anelanelan'ny ranomasina sy ny fefy tendrombohitra ny Israely, mba hazahoany mampiseho ny heriny sy manitsy ny avonavon'ireo mampahory ny olony tamin'ny fomba manehoeho. Azony natao ny namonjy azy tamin'ny fomba hafa. Azon'ny olona nohararaotina hizahan-toetra ny finoana ananany sy hanehoany ny fifikirany amin'Andriamanitra io fomba fanao io. Efa sasatra sy raiki-tahotra ny Israely ka raha vao lavina indray ny handroso araka izay nandidian'i Mosesy azy dia ho tsy nanokatra lalana hamonjena azy Andriamanitra. Finoana, hozy izy, ny tenin'Andriamanitra no nitana ny ranomasina mena toy ny mandeha tany maina. Nampiseho ny fitokisany tamin'ny herin'ny tenin'Andriamanitra izay nolazain'i Mosesy izy raha nandeha niroso hatreny amoron-drano. Nosarahan'ny maherin'ny Israely roa hahazoany mandeha ny ranomasina rehefa vitany ny anjara nankinina taminy. Misy fampaherezana lehibe ho an'ny mpino hatrizay eto. Niharan-doza matetika ny fiainana ary toa sarotra tontosaina ny andraikitra. Manangana fahalevonana tsy azo ihodivirana eo anoloany sy fanandevozana na fahafatesana vao aorianany koa ny fomba fisainany. Mazeva, mazava anefa ny feon'Andriamanitra, ilay miteny hoe, Mandrosoa. Antsika ny mankatò ny teny nomeny. Tsy mampaninona na dia tsy mahita ny any ankoatra, ny haizina ary na dia ny masontsika aza dia voafetra ary na dia mitsoboka ny rano ary manala aza ny tongotsika dia tsy ho tonga mpankatò na oviana na oviana ny olona izay mangatak'andro hisian'ny tsy fisalasalana intsony na ny tsy hisian'ny faharesena intsony vao hankatò. Ny fisalasalana mibitsika manao hoe ndraso aloha ho afaka ny fefy misakana dia ho hitanao ny lalana mazava. Fa amin-kerim-po kosa no itenenan'ny finoana ilay manao hoe manantena ny zavatra rehetra sy mino ny zavatra rehetra dia mandrosoa ho ny tenin'Andriamanitra. Aoka anie isika tsy hisalasala, aoka hiala ny tahotra, aoka hiala ny tebiteby rehetra, fa handroso isika, handroso amin-kery, handroso ao anatin'ny fahatokiana tanteraka sy ny herim-po, ary hatoky tahaka ny nandehanan'ireto zanak'Israely ireto nita ny Ranomasina Mena. Vavaka isika. Misaotra anao izay Ray ô ny amin'izany teninao mandrisika anay mba handrosoanay na dia tsy hitan'ny masonay na dia feno zavatra mampatahotra azy eo anoloa. Aoka andeha hampatokiana ny tsirairay avy ka tsy hisalasala hiatrika ny zavatra rehetra fa hitokianay kosa ny teny fikasanao, Ianao ilay niteny fa momba anay mandrakariva. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amena. are.